Akany mazatra antsika eto anaty fampalalam-baovao rehefa alakamisy dia hoentina amintsika ny fanadihadiana nanolorana ny loka ho an'ireo mendrika tamin'ny fifaninanana tao anatin'ny gazety izay zany izay izany misaoma io. Totosary ny fanolorana ny loka ho an'ny Tsarafita. Ao anatin'ny lalao izay zany misaoma tonga amin'ny fotoana fanolorana ny loka ho an'ireo mpilalao mendrika isika. Tamin'ity indray mitoraka ity dia mpandray anjara telo be izao no indray nahita ny valin'ny marina tamin'ny lalaontsika na tamin'ny fanontaniana na tamin'ny isan'ny mpandray anjara izay nahita izay valin'ny marina izay. Izy Menada no tonga eto ary hotolorana ny loka amin'ity fotoana ity. Miarabanareo Menada, ny andriambavilanitra angamba aloha tonga dia atao ny fampahafantarana iza moa ianao avy aiza, inona ny asa mba hampahafantarantsika mpijery? Ny anarako izany Ralanta somary Renadia, any Andotampenaka izay mipetraka. Dia ny antony nahatonga nananao an'ilay lalao izany izay efa mpamaky gazety izay izany any, sady efa mpanaraka fandaharana matevi dia indroa izay ny lalao dia nahazo tamin'ity nahazo. Nahazo foana tao anatin'ilay tamin'ity fandrony ity vao nahazo. Ahoana ny nahitana an'ilay tarehy marika tena tonga dia nitotona tsara tao amin'ilay izy sao dia nifankafantatra sinareo dia efa nomezy papa? Tsy mifankafantatra. Tsy mifankafantatra raka. Ahoana ny nahitana an'ilay valiny marina tamin'ilay tarehy marika? Sendra mba tao angambany. Tsaratsatoka? Tsara. Eny azy dia miarabanao ary manolotra ny loka ho anao izany avy amin'ny ekipany izay izany iray manontolo. Ny mpandray anjara antsika manaraka Ramose, za toka vanako zato fampafantarana angamba hoe iza moa Ramose, avy aiza somary naina ny andraikitra amin'ny fiainana andavanandro? Ento arakotarom-bola ny rina alfredy ny anarako a mpanety mipetraka ny ambotro manjaka zahay io. Ento efa mpamaky izay zany hatramin'izay mpamaky izay zany izay zany foana zany no gazety mba mividiko an'ireo la client encore dia mahafinaritra dia asesy foana leso fa efa fotoana maromaro. Samba nandray anjara tamin'ny lalaontsika sa efa mpanaytena efa milalao fa milalao matetika ary zery navarinana satria nisy fotoana no maromaro taloha teo amin'ny folo teo mihoatra dia ohatrany maty vavam-poana misy rahaaroa misy zay le 887 zay ny lah 888 matovavany mille 332 zay na 1030 ny agna tsy diso tsy matovavantsony ianao tamin'ity. Ahoana ny fomba nahitana le tarehy marika ho anao manokana? Variana mihitsy ah tamin'io satria nale namako nanatitra an'izy taty aza zany dia anoteneniko le hoe toko vitsivitsy mihitsy ny amin'ity fa tsy atokovitsaka tsonyvitsy raha isan'andro isany gazety vidy satria tsy maintsy mividy gazety ao anyclientko dia raha isan'andro ny gazety mivitiko a dia ny alina an'iny koa anahavariana fa nataoko stylo maintsy mihitsy izy io. Ie stylo maintsy mihitsy izy le bandinamana nanatitra an'ilay izy hoe napetsaka aho ty nakelo a rehefa sansa anao ty mahazo foana. Andro inona anao naovana azy io tamin'io zao mety andro alina io andro alina dia stylo maintsy dia mampasitraka anao fandraisana anjara manolotra ny loka ho anao ny ekipa amin'ny anaran'ny ekipa an'izay zany a miarabahanao ihany keo dia mahazo pompa nazahoko an'ilay izy miany ny numerona telefona amina vadibadika zany e ia enjara rangah zany. Teny kely farany avy aminareo Menadaro ho an'ny mpijery amin'ny matevi ho an'ny mpamakin'izay zany ho antsika rehetra zany dia manentana antsika rehetra mba hanao lalao izay izany ary manentana antsika koa mba hanaraka fandaharana matevi fa misy fandaharana tsara bebe dabe ao dia ny gazety a tena gazety feno izany la izay izany dia manentana antsika koa ilalao fa mahafinaritra la milalao e. Tsy misy madilana hotetenina na tsy ampiampinana be ho analana ihany koa ny teny madama fa tena marina dia manentana antsika rehetra izany mba ilalao. Misaotra betsaka izay miradantsika ny vahiny teto nandray ny lokany manentana anareo ihany koa mandraisa anjara aminalao antsika dia arao ny fandaharanao amin'ny MFM sy eo matevi fa miainga amin'izay hatrany ny fantaniana ao anatin'ny lalao izay izany misaoma feno matompoko.